Valambefolomey, Gustave Mondin. Valambefolomey, Roambefitpursvanzatserive, Naterani Gustave Mondin, Ptandjana missionnaire Nyasa Tetu Madagascar, académicien. Tamin'ny taona 2017 no nahaterahany tany Paris, France. Manana ny licence de mathématiques et physique chimie i Gustave Mondin, nampianatra fizika tany amin'ny lycée de Toulon izy, talohan'ny nankanesany taty Madagasikara tamin'ny taona 2017. Niverina tany France avy eo, nandalina ny théologie. Rehefa tonga teto Madagasikara indray dia nisana ny sekoly protestanta maro toy ny tany Ambatomanga, Antananarivo ary Marovoay. Isan'ireo sekoly notantany ny sekoly Paul Minot, izy no niaro ny mpitandrina Ravelojaona tamin'ny raharaha VVS ny taona 1977. Teo anivon'ny fiangonana dia filohan'ny nisanenim-bolana tao Antananarivo i Gustave Mondin. Mpikambana tao amin'ny akademia ary manana ny maraboninahitra Légion d'honneur sy ny officier d'académie tamin'ny taona 1977. Nanoratra boky maro ihany koa ity frantsay ity, ka isan'ireny ny boky makasika ny Reinilay Arvony sy Rafaravavy Marie tamin'ny taona 1977. Valambefolomey, 2017, nanolora ny filoha filibertsiranana ny fahefana feno ny jeneraly Gabriel Ramanantsoa hitantana ny firenena sy anangana governemanta. Ny arivan'io ihany dia tonga teo amin'ny lapan-tanàna ny jeneraly notronin'ireo manamboninahitra maro.